Ny fotoana ny fampanalam-bavao voalohany eto amin'ny radio antsiva tompoko lahy sy tompoko vavy no aroso anao menanao avy hatrany ary ireo lohateniny vaovao entina amin'ity maraina ity. Misy ny karazana ampamoaka ataony Osine Narfa mitantara ny fomba nivoahan'ny fonja. Fa hoentsika ato anatin'ny vaovao ihany koa fa dia 20 tapitrisa ariary no ivarotany tambazotra na mpivarotra malagasy iray amidy any Chine araka ny fampitam-baovao avy eo anivon'ny polisy pirenena. Entsika ato anatin'ny fampalalam-baovao ihany koa fa hivoaka amin'ity herinandro ity ny vatsim-pianaran'ireo mpianatra eny amin'ny oniversite mpanjakana eny Ankatso. Fa mpanjifa misa roa arivo tamin'ireo roa alina nanaovan'ny jirama fanadihadiana talohan'ny volana oktobra no voamarina fa nangalatra jiro araka ny tatitra avy amin'ny tale jeneraly ny jirama. Talata fahaenina ambin'ny folo ny volana janoary taona 2020 miarapa tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio antsiva hatramin'ny farany. Voasambotra ny mpitandro ny filaminana tany Chine ny vehivavy iray izay mpivarotra vehivavy malagasy any amin'io firenena io. Ny 5 novambra 2020 lasa teo nisy ireo ray aman-dreny nametraka fitoriana atao amin'ny polisy ny enquête spécialisée momba ireo zanany izay lasa ny asany Chine. Tao aorian'izay dia nanokatra fanadihadiana ny polisy ka voatonona ho isany ao anatin'ny vondrona mpanondrana sy mpivarotra olona any Chine izy izay hivondronana olona miisa telo ka lehilahy ny iray. Asa no ifanarahan'izy ireo miala eto Madagasikara saingy rehefa tonga any Chine dia terena nambady sinoa efa antitra na manana klema ireo tovovavy malagasy. Raha tsy ivina dia efa nisy tratra tamin'ireo olona mpanondrana ireo izay isan'ny mpampetrano ireo vehivavy alefa ny Chine. Ny vadiny kosa dia mpikarakara ny taratasy sy mpifanerasera amin'ireo tovavy eo an-toerana izay alefa ny Chine. Efa voasambotry ny polisy ny enquête spécialisée avokoa izy ireo ary mariana fa efa nidoboka eny amponja avokoa. Vonjimaika avokoa izy ireo ankoatrany iray voasambotra io izany tovavy iray nalefany izy ireo ny asa tany ivelany no miresaka momba ny zavatra iainany sy ny famitanana azo azy. Misy asa ozy izay sy mihinano fa kontakta tamin'ny Facebook de hoe aty ozy izy misy asa manao tity de rehefa vonona mandeha de Fiaraha-miasa tamin'ireo tompona andraikitra ny Chine ny fitsarana teto an-toerana sy ny polisy malagasy ny polisy sinoa ny ministeran-draharaham-bahiny ny fitsarana ary koa ny ambasady malagasy any an-toerana sy ny ambasady Chine eto Madagasikara no nafana ny sambotra ny vehivavy iray izay isan'ny mpikambana tao amin'ny vondrona mpanondrana vehivavy malagasy any Chine io. Ny alatsinainy 8 janoary lasa teo no tratehaky ny polisy tany Chine izy ary ny adona teto antanindrazana araka ny fanadihadiana natao taminy amin'ny ny fomba ny varotana ireo tovavy indray dia izay fotsy fiodirana dia midiny 20 tapitrisa ariary ary izay mainty fiodirana kosa dia ny antsasaka io vola io. No tanana vonjimaika eny Antanimora ity vehivavy ity amin'izao fotoana izao miaraka amin'ireo namany roa hafa.
Za vofita dia zotry misy mitety aminakahy hoe mbo miasa misy asa zany mety tsara sady tsara karama dia risque zany hoe mbe dia misy olona be pôzay zany miara-miasa amin'le mihinanana afatra makatany dia izy miteny taminakahy satria le anabavy namako be dia zay misy le anabavy miaraka dia araka anakany dia tonga tamikay tsy resakasa le izy fa fanambadiana tsy maintsy fanambady amin'nysono antitra dia any ambany volobe any mipetraka dia mivavy zay dia mbola misy efatra kafenanga zeny avy mitady edy tsy maintsy manofa dia ohatra anao tian'le olona dia tsy maintsy manambady fanambadiana ambany vohitra amin'izay anao tsy afaka hoe andeha hitarana pôlisy fa any anao tsy afaka tsisy lalana tsy hainao mihitsy izay tany andehananao peuple eo amin'ny 650 anao le vadiko vohitra le olona anao fanambadiana vohitra satria zaho mipelona andeha mivady ka nijaly zaho satria efa zaho manda hoe hiaraka aminazy tamin'ny vady voalohany zany zaho tena mila vanona be dia tsy napody dia le nanambady amin'le faharoa dia zaho iny forceny manaka aminazy foana dia misy zaho efa tsy mahazo amin'ny firy alina dia forceny foana dia vangoko dia tsy amenydara dia aleoko. Araka ny fanazavana teo anivon'ny polisy pirenena dia efa anjatony ireo tovavy malagasy izay misy manondrana tahaka izao roa kosa ireo efa nigadona eto Madagasikara ankehitriny. Momba ireo tovavy kosa dia tsy mananjafidy izy ireo fa voatery miaraka amin'izay sinoa mividy azy. Nolazain'izy ireo fa hiaran'ny vono sy herisetra ranofo izy ireo rehefa tongany. Efa misy amin'ireo tovavy naondrana ireo moa no efa tafaverina eto an-tanindrazana mbola eo an-dalana fikaroana ireo tovavy hafa ihany koa ny tompon'andraikitra rehetra amin'izao fotoana izao. Fa vaovao hafa kosa, misy ny karazana ampamoaka ataony Ursin Narfa mitantara ny fomba nivoahany ny fonja rehefa aveo zany no entsika izay vaovao izay. Fa ny eny anivon'ny oniversite mpanjakana eny Ankatso kosa dia nisany ny fihaonana teo amin'ireo mpianatra solotenany mpianatra sy ny teo anivon'ny fiadidiana ny oniversite ny presidansany oniversite momba ny fitakian'ireo mpianatra ary dia fantatra taorianan'izay fa hivoaka amin'n'ity herinandro ity ny vatsim-pianaran'ireo mpianatra izay manatanteraka fitokonana ireo. Raha tsy aivina moa ny zava-nitranga omaly dia nanatanteraka hetsika ary nivoaka ny oniversite ireo mpianatra naneo ny tsy fanekena sy ny atezerana manoloana ny tsy mbola fivoahan'ny vatsim-pianaran'izy ireo araka ny fampanantenana mantsy dia tokony efa tamin'ny fahavalon'ny volana janoary teo no namoana ny vatsim-pianarana ho an'izy ireo. Arantsika aloha ny fanazavana entin'ny talen'ny kabinetra ny oniversite mpanjakana eny Ankatso. Fivoriana izay, ny anontanjo ilay fivoriana izay dia tsotra fotsiny hoe voalohany ny alondra anay tsy mahazava tsara hoe finona moa ny asan'ny talen'ny kabinetra zany, dia mazava tsara hoe ny talen'ny kabinetra dia io zany a. Raha tsika ny fanazavana entin'ny talen'ny kabinetra ny oniversite eny Ankatso manao fanambarana izany momba ny fifanarana nisy teo amin'ireo mpianatra sy ny avy amin'ny oniversite mpanjakana amin'ny famoahana ny vatsim-pianaran'izy ireo amin'ny ity herinandro ity. Fanambarana iombonana rehefa ny fampidinika izahay manao sy ny eto ambany andriamatoa filohan'ny oniversite Antananarivo raha Manuel Lapanja andriamatoa sy ramatoa isany sojaben'ny fakulté sy talen'ny sekoly fampianarana ambaratonga ambony andriamatoa sy ramatoa isany filohan'ireo fikambana mpianatra tamin'ny fivoriana natao teto amin'ny salle de président androany alatsinainy fa 15 janoary 18 sy roa arivo tamin'ny 12 ora sasany azafady dia namoaka ireto fehikevitra iombonana ireto. Voalohany, avoaka amin'n'ity herinandro ity ny tetiandro andoavana ny vatsim-pianarana calendrier de paiement des bourses. Faharoa, araky ny lalàna ny fehy ny famoahana ny volam-panjakana
izay volana ny anarana no andoavana vatsimpianarana. Izay izany ny fanambarana nataon'izy ireo miaraka tao aorian'ny fionana sy ny fifampitiniana amin'izay famoana ny vatsimpianarana izay. Ny talen'ny kabinetra Andriamatoa Randriamiandravola Alain izay narahantsika teo izay. Fa rahantsika kosa amin'izao fotoana izao ny fanazavana entin'ny solotenan'ny mpianatra Tagera Ratinarivo momba ny fahafampozany tamin'izay fionana izay. Tsy afaky ny anao ny foana na inona fa maikana satria raha mahafantatra matoa ny atao amin'ny présidence zany a manazava amin'ny atsipirihany procédure rano anatin'izay resaka teknika zay a de isoranay zany a ny présidence mandray ny andraikitra tandrify azy ary tena mahafoko tokoa raha ny fandraisana andraikitry ny atao amin'ny présidence ny université kasika ny resaka hoe taratasy fifanarahana indray a de satria zay a no tapaka rehefa nijery ny maromaritra resana de fanambarana toy ny fanambarana rehetra ihany tokoa. Raha tsy ahivina moa dia vatsimpianarana mandritra ny roa volana ho andreo sampana fampianarana ho an'ny mpitsabo na ny medisina ary efa bolana kosa ho andreo avy amin'ny sampana hafa anotakiana ireo mpianatra ireo. Fa lafim-baovao hafa kosa mpanjifa misa roa arivo tamin'ireo roa alina nanaovan'ny jirama fanadiadiana talohan'ny volana oktobra lasa teo no vao marina fanangalatra jiro raha nitatitra avy amin'ny tale jeneraly ny jirama mitentina 5 miliara ariary ny vola very tamin'izany ka ny 10 miliara ariary no efa tafaverina. Mitohy ny fanadiadiana any amin'ny faritra ataon'ny jirama ho fanenjehana ireo mpangalatra herinaratra. Momba ny fangatana fampidiranjiro kosa dia dosie miisa 3 alina no voaray talohan'ny faran'ny volana aprily 7/2020 izay efa voalovola avokoa. 2.5 alina amin'ireo no efa tafiditra ny jiro ny ankehitriny ho fitaina hatramin'ny 5 volana voalohany amin'ity taona ity ny fanomezana jiro azy ireo. Andriamatoa Olivier Jaomiary Aimé tale jeneralin'ny jirama no miresaka momba izay. Efa nisy zany a ny client eo amin'ny rapport tamin'ny 21 octobre zay a fa après zay nandeha tamin'ny province be dehibe koa nita zany misy 20,000 client ny visite 2,000 amin'ireo no nanao fraude zany dia ny vola any aminy a tokony alefana aty aminay 9 miliard amin'izao moa zany efa avinay 5 miliard fa misy 4 mbola any a fa ny zavatra misy a de sy tokony averina ny jirony raha tsy voaloha reny vola reny a ary mitory zay systématiquement rehefa misy any ireny olona mangala raha ohatra ka jerentsika mantsy ny anombre zany a évidemment visy ny grand fa ambesabola mitovitovy ny nombre andreo zany ka tonga de zay zany zava-misy ka itoy a ary raha amizay nareo hoe raha 9 miliard 5 ny azo a mbola misy zany tokony hatsaraina dikan'izay jerenay hoe adapte amin'io hoe le transfo sy cable mankanindreo io natao aloha zany a à travers ce redimensionnement zany ahafahanay mijery a rehefa avy eo hoe amin'ny moyen moderne hoe aizany misy a le branchement illicite ahafahana maka sanction zany ka ny branchement tamin'izay vao tonga 30,000 no efa paye no mbola tsy installé zany fa 12,000-13,000 vitanay zao mandrakzao a ary tokony vitanay a avant ny fin ny premier semestre ny tonty zany ny ambiny a one paiement vita alohan'ny fin avril 2017. Olana miteraka fahatapahana amin'ireo faritra maro io ny alatra jiro ka izay tsy maintsy anaovana ny fanenjehana. Misy ihany koa ankehitriny taratasy fangatana momba ny fandaniana isaky ny tokantrano sy ny mpanjifa fanamana avao ny antota taratasy eo anivon'ny orinasa jirama fanampanazavana. Rehefa misy a zavakely rehefa misy zany ohatra ny 30,000 misy foana le tentation zany le client mandeha vola maheno zao ah 1,000,000 de mandeha 1,000,000 ohatra fa tsy tokony misy zany hoe mahay olona ry de atao fa ny client de mitovy mandoa vola izy a tokony ataonay ny asany zany zany le sako tamin'ny voalohany a hoe tokony misy programme zao ataonay a informe ny client tsirairay hoe zao ny programme amin'izao ataony any aminao ka azava kely zany amin'izao fotoana zao misy tonga any an-trano mangataka donné mikasika ny client na email io a na donné hafa zany a contact ahafahana miresaka amin'ilay client manampy anay reny a satria ny donné aty aminay tsy ampy a ary tsy misy
ahafahana manao échange amin'ilay client zany, fa tsy tokony misy ahavahana hoe misy mahafantatra iza tokoa mo omena, fa tokony mahazo daholy a amin'izay taminy zay ary hoisy information alefanay amin'ny client tsirairay. Ary momba ny coupure le hoe ny mitoeran-kafa aizaoaiza tokoa moa izy a, effectivement mahakamo any ho anareo le nanakoja question teo a, zahay victime miteny foa nareo hoe ao ambadika eo mba jerevo lay olona e hoe marina zany a, zay le resa fanvaliko teo hoe technique ny solution amin'izany, ny ampiratissage technique ahafahana miidentifie hoe ireto tsy mety a de velao izy a mba ho anina sanctionné 2018 ijery a ireny tsy mety ireny a tokony ho atsaraina via des moyens techniques. Izay mikasika iny fanazavana iny fa kasainy sinovidiana ny tany ivelan'ny rova eny lafy, kanefa misy ny toerana mirakitra tantarana ilay antsoina hoe vatamena ranonambara ny ray aman-dreny lehibe iray eny antoerana. Tsy tokony ho amidy io toerana io na ny faritra anatin'ny rova na ny ivelany satria anisan'ny vakoka malagasy raha ny fanazavany. Andriamatoa Randrianarisoa, ray aman-dreny lehibe mpahay-tantara no manazava teo amin'ny fandraisam-peon'ny Ravaka Eritsitohaina. Sinoa mantsy nanefen'io rova io ka io ny le fefiandrany no any rova fa ny ivelany io tadiavinao midy io, ny ivelan'le fefiny rova io tadiavinao midy io kanefa kangafanangaba midobory midobon'andriamano ao ary iry andrefana ny vatolaty nanaovana fenianana tamin'ny taminamonoan'andradama faharoa manao fenianana fa ilafy a kadikely a atsapandrano ireo tsy nanaiky namonona andradama faharoa fa imantsaka ny ala andretsilavy ny ala iagamity ny ala fa natahotra reo fa sao de reny anatrovo de izy telolareo a nanao fenianana aloha a aloatra izy vaky ty mbola mivatolaty ka zany eo anatin'ny rova dolodolo velany tamboa daholo zany ny fasany andre fasany ny andre masina valina reo maty tetolafy tsy mbo nisy andrina de ozy ndre masina valina asiko lafikavako ny anankiray eny ambotrakanga ambotrakanga nyna tami'izany fotoany zany asiako lafikavana anankiray eny de zegny io fasany io io natonga ny lafy hoe ilafy io le fasana natolotry andre masina valina asa na zanaka napavina zanadralanany fa hoe nylafikavako napotrako any any ivelan'ny rova daolo zany isy amivavoko mihitsy zao ny eo anatin'io ny eo anatin'ny anina ngay zany tadiavin'ny sinovidiny zany ny eo anatin'ny valamena ny eo ao anatin'ny valamena mihitsy o anatin'ny valamena ny anina mihitsy zany hoe vala misy ady manodidina matsy de ny eo anatin'ny adiny mihitsy ny avilan'ny tamboa zany tadiavinao aoko ho asindra zy raha vo velona soufflet vola raha vo misy anankiray mitsoka soufflet fotsiny vola efa nisy ngeta ao akapoka boaro mihitsy to mbantsonanana tao sonony mitondra olo levanao dina. Ny tamboho misy ny rova no namboarin'ny sinoa i kosa ny nambaran'ny ben'ny tanàna izany akory tsy midika fa namidy amin'izy ireo ny rova. Andriamatoa Andriamanganoro Georges, ben'ny tanàna Ankadikely Ilafy no miresaka momba izay. Ny mikasika ireo fivarotana ny rovany lafy aloha tsy eto de mbola tsy nisy vaovao mihitsy mikasika an'izany reko raha ny eto amin'ny kommune zay adidiko ary za koa mino sady manantena fa sady tsisy zany no tsisy velovelo fa ndraindray resaka mety aparitaka fotsiny entina anakorotana tsy saim-bahoaka le zavatra satria efa somary efa ela ihany nandrenesako ny vaovao io hoe namidy ony ny rovany lafy hoe dia rehefa tena noadiadiana le izy a dia tsy marina. Ny zava-misy teto dia ny sinoa no nanamboatra ny tambohan'ny rovany lafy ny ambasadiny sinoa nanamboatra niny tamboho zay matratra ho 100 metra iny ny alavany ary de vita tsara tarety koa le zavatra fa tsy hoe namidy akory ny dikan'izany fa nanatsarana ny rovany lafy aza ka za de mametoky anareo vahoaka aoka tsy eny foana ny tsaotsao sy ny resaka hafa ataon'ny olona indrindraindrindra ny hoe fantotoa-tsaina zay mety ataon'ny sasany fa tokony anao fanadiadiana tsara tsika rehetrarehetra zay vao miteny amin'ny zavatra tahaka izany. Ny tsy maintsy ny afarany aloha tsy maintsy andray fepetra ihany zay satria efa ny tonga teny a nanazava tamin'ny fokon'olona rehetrarehetra fa tsy misy zany napetraka mihitsy aza ny banderola fa tsy misimisy mivaritra zany hoe rovany lafo any ho an'ny sinoa zany
kanefa dia mbola mitohy ihany le izy hatramin'izao ka di voatery tsy maintsy andray fepetra tokoa zay atsoatsy angapa raha ohatra ohatra ka mbola mitohy ihany zao zavatra fandotoana sy fanakorotana tsaina sy ny fananganana zavatra tsy marina zao. Izay zany ny fanazavana nentin'ny Benitanàna nankady kely Ilafa. Iverenantsika kosa ny vaovao momba ny mpamoaka izay nataon'ny Osine Arfa mitantara ny fomba nivoahan'ny fonja Njaka Andrianavonsoa. Nanaitra ny rehetra natetra ny alina zany ny fivoahany tamin'ireo tapanjotra serasera ity fanazavana ity. Ny televiziona RTL sy ny gazety français Le Parisien no namoahany nanaovany interview ary ny mpanao gazety ny RTL no nanao ny interview azy izay navoaka izay. Mitantara ny fomba nahafahany nivoaka ny fonjan'ny Tiafa dia niampita tao Tanimora ary teny amin'ny hôpitaly dia nivoaka antsokosoko zany nahazo ny ranomasina dia tany amin'ny lakandrano Mozambique ary niditra tao amin'ny nosy Mayotte izany. Ny fotoatony moa zany dia ny fanomezana vola antsokosoko ny ministry ny fitsarana ho izy 7 euro ary koa ny procureur na ny Tony Papanolalana izay misahana ny dossierny 3 euro no vola nomeny. Izay no nahafahany niala tao amin'ny fonjan'ny Tiafa ary nandeha teny Antanimora dia teny amin'ny hôpitaly indray ary nomena garde penitentiaire izy saingy maivana ihany ho izy ny fitaovana teny aminy izany hoe sopona ny fomba ilazany azy ary io zany no nanatitra azy tany Toamasina hoy ny fanazavany. Avy eo dia nandeha namakivaky ny ranomasina Mozambika ny canal de Mozambika amin'ny lakana Vohizina ary teny ampovoan-dranomasina teny no niampita tamin'ny sambo misy moteur ary afaka nitodika tany amin'ny nosy Mayotte zany no tanjona tamin'izay fotoana izay. Dia teo zany no zavanisy ary nilazany fa tsy tratra nga ho izy tsy feno ny foipetra na ny contrat ka saika hosamborina fandrona izy no nahafahany no natonga azy indray zany ny hetsika rehefa tonga tany Toamasina ka niampita tamin'ny sambo nandeha n'ilay lakana dia niampita sambo. Fanontaniany ny mpanao gazety ny RTL ny hoe nahoana no nahafahanao ny voaka zany ny fitsarana malagasy, ahoana ny fomba niainanay tao, namaly izy fa raha nijanona tao am-ponja maty izy raha nijanona tao am-ponja satria tsy azo ny ainana intsony. Ny mbola nanjanona ny tao fa very 20 kilao ny lanjany. Tamin'ny tao Tiafa hoy izy dia nisany ny karazana herisetra izay natao taminy. Vao niditra hoy izy dia nitotondry sy ny daka avy amin'ny gardien izay efa mambo fa teo ihany koa nefa ny fikapohana tamina croix alternateur zany hoe ren'ilay fingotra fiodina amina moterina fiara ireny zany no nofinosina hoy izy anatina lamba serveta dia nikapohana azy mba tsy ahita ny trasy amina vatana. Toraka izany ihany koa avy eo ireo ny nahitany fa betsaka ireo voafonja no maty. Ny fitantarany ihany koa zany hatramin'ny hoe misy tao amin'ny toerana nitazonana azy teny amponja dia nompipizana izy raha ny fanampim-panazavany ihany io. Zay ny vaovao zany amin'ny ankapobeny namana aingo malala Natalia. Ahoana ny fomba fahitany ny tompony andraikitra malagasy amin'izay rehetra izay? Fa ny fanamariana nentiny Osine Arfa dia nilaza fanamariana nentin'ilay mpanao gazety ny RTL zany sy Le Parisien izay namoaka dia niantso izy zany ny masovoan'ny Madagasikara ny France, miantso ihany koa ny brigade criminelle sy ny raharaham-pitsarana ho an'ny teto Madagasikara mba hanomeno heviny saingy tsy nisy nahinoana vaovao zany izy ireo tamin'ny recoupement aloha ny namoahana ny vaovao. Misy mitombona sa tsy izay vaovao izay? Izay zany no andrasana amin'ny tompona andraikitra malagasy zany hoe na mamoaka na tsy mamoaka ny gazety ho an'ny eto an-toerana dia efa samy mahalala ity vaovao ity avokoa zany ny rehetra rehefa nivoaka tamin'ny tapa-jotra tserasera. Fa nisy hita ihany aloha zany amin'ny mety tsy fahalalany ny ara-geografika eto Madagasikara sy ny tanàna. Nilaza izy fa nentina tany Toamasina aingo malala Natalia nentiny nandositra zany rehefa niala ny hôpitaly dia nahazo ny canal de Mozambika hoy izy ary tonga tany amin'ny nosy Mayotte. Mety hoe tsy fantanyilay toerana fa raha andeha ho any amin'ny nosy Mayotte sy ny canal de Mozambika dia any Mahajanga
no mandeha ho any amin'ny Nosimaioty fa tsy any Tomasina akory. Ny Canal de Mozambique ihany koa dia avy any amin'ny ilainy andrefana. Io izany tsy mitombona ary ny filazany amin'ireto hoe maty betsaka ny maty ozy tao amin'ny fonjan'ny Tiafa tamin'ny ainako tany. Mitombona izany sa izay tokoa ny zava-misy ao Tiafa dia izay izany no andrasana amin'ny fanazavan'ny tomponandraikitra malagasy momba ity karazana revelation na ampamoaka ity tamin'ny nahafahany nandositra. Apatsa hevitsika ihany iza moa ity lehilahy frantsay ity dia voaheloka izany telo volana voaheloka ny fitsarana teto amintsika amin'ny resaka fikasana no kidina pinina sy ny fitazonana fitaovam-piadiana tsy ara-dalàna. Sniper ony gazety L'Express de Madagascar zany ary saika amony ny filoham-pirenena izy tamin'ny 23 ny volana jona 7/24. Talohan'ny fetim-pirenena dia tsarontsika tsara teny Mahamasina fa nisan'ilay fitaratra tsilaitram-bala iny teo anoloanany tribuna izay nipetrahan'ny filoham-pirenena mivady fa hoe isy hitifitra dia samy taitra ny rehetra hoe iny ity zava-misy ity. Aizany talohan' io dia anisan'ny tirarahany izao teratany frantsay antsoina hoe Osinina Arfa ity. Natsony ny filoham-pirenena ho izy hiasa eto Madagasikara izany ho mpanolotsana ny amin'ny resaka sécurité sy amin'ny resaka fandriam-pahalemana ary nanofana eo amin'ny miaramila 700 eo eo garde présidentiel amin'ireo telo alina isa misy eto Madagasikara. Ny fitaovana ampilatanana tsarizary ary nanaraka ny fenitra tamin'ny fanaovana azy toy ny hoe mila toerana fipetrahana helikoptera sy angara lehibe fanaovana entraînement sy ny sisa saingy tsy narahana izany rehetra izany. Tahak'izay izany raha fitinitsika amin'ny ankapobeny ity karazana mpamoaka ho isika revelation nataon'ity teratany frantsay ity namoahana didy fampisamborana izy iraisam-pirenena amin'izao fotoamin'izao ary any Parisy no misy azy. Izay mikasika iny vaovao iny fa vaovao eto Antananarivo kosa omaly dia nanao hetsika ny mpiasan'ny boriboritany faharoa mitaky ny alan'ny delege ny boriboritany faharoa antony sinony tsy fanarandalana amin'ny endriny maro izay ataony ity delege ity araka ny fanazavana entin'Andriamatoa ankoay Andriantsoa filohan'ny syndikan'ny mpiasan'ny kômina Antananarivo renivohitra. Ny zava-nisy androany raina tamin'ny syndicat mpiasa hoe fa misy zavatra tsy mety ataon'ny délégué d'arrondissement. Teo amin'ny fifampitondrana zany de fandrahonana lava ny mpiasa oroana mpiasa sivifolony ato vitsy izany tsy nahazo derehetra amin'ny atongavan'ny délégué ary tonga hatrany amin'ny fikasiha tanana mihitsy tamin'ny herinandro hoe mpiasa nykasihan'ny délégué tanana. Ankoatran'izay tsy fanarahan-dalàna amin'ny resaka hoe mariazy mivoaka zay maro loatra mariazy mivoaka ataony monsieur le délégué zay tsy nazahoana ordonnance koa tamin'ny fitsarana satria ny lalàna tokony maka ordonnance ny fitsarana aloha zay vao mahafaka manao mariazy mivoaka ny olona. Ny kômina Antananarivo renivohitra efa mitabataba foana hoe tsy manambola efa misy vola tokony hiditra ny an'ny kômina tsy tafita satria monsieur le délégué no lasa manome alalana olona ny orina trano eto amin'ny deuxième arrondissement raha toaka any an'ny lapan-tanàna efa fanaovana an'izany. Ireo anton'ireo zany no mahatonga ny mpiasa taraina mangataka ny fialan'ny délégué ny deuxième arrondissement. Tsy mbola izy voaroka hatreto de mariana fa tena 100% zay ireo mikorevireo le ranondray aloha zany l'association andra no nanao fitarainana de tsy afaka miresaka be aniny syndicat satria mbola tsy manana tahirikevitra hoe ina vao tena votoatiny fa le association andranoka ma tena mahafantatra anazy mbola tsy misy ninina tapaka atao fa solotena ho any any lapa fotsiny de mipiasa moa io miteny hoe makany tavaly de mbola irotoroto hoany zany mipiasa sabe tsy miasa zany manjakao. Izy zany aloha mandrapo hoe mandrapola amin'le zavatra ato mihitsy hoe minefelany monsieur le délégué tsy miasa mipiasa le taratasy abrogation zany andrasa mipiasa hoe tiny abrogation de mijanona manaraka amin'iny grefa zay ihany vaaolana hita mety na koa hoe rehefa tsy anala ny eny any ambony azony ataony amin'ny demissionne de mangataka ny alany mametratra fialana koa zay zany. Isorana moa zany ny tompona andraikitra ny kômina fa tonga teo izy hoe miezaka mijery ny vahaolana hoe inona ny vahaolana azo atao a isolotena ho any an'ny lapan'ny tanàna iara-mahaolana miaraka madame le maire de mipiasa zany de mbola miandro hoe inona ny vokatr'izay fionan'izay fa ny etaeta mipiasa aloha atreto de tena kategorika mipiasa miteny hoe tsy mila n'la délégué ny deuxième arrondissement intsony. Ny zao zany a manomboka zao zany aloha de miato ny tena migrevy daholo ny mpiasa ny deuxième arrondissement fa kosa misy ihany service minimum zay atao makasika amin'ilay resaka taratasy fandevenana sy ny karazana zay ihany zany ny
Namaly kosa ny delegeny porportany faharoa fa fanendrikendrehana sy fanalambaraka azy ny zavanisy mitaky porofo mifanaraka amin'ireo nolazaina fa tsy fanarandalana izay nataony izy ary nilaza fa misy ny fanadiadiana hifotony ataony tompona andraikitra avy eo amin'ny komina Antananarivo renivohitra alalana izay tena marina mikasika io raharaha io. Andriamatoa Jacques Razafindraibe delegeny porportany faharoa manazava teo amin'ny fandraisam-peoniana Andriana Randriana Amatombona ndraikitra voalohany ao amin'ny popotany faharoa dia tiako ny milaza ety amboloha fa ireo izay rehetra natao sy fihetsika rehetra natao teo amin'ny popotany faharoa dia tsisy fampilazana mialoha tenako amin'ny anatanterahana izany tsy fankasitrahana ny zava-misy eo amin'ny fitantanana popotany faharoa. Manarak'izay eo anatrehan'le fandotoana sy ny fanasoketana sy ny fanalambaraka sy ny fanenjehana rehetra dia teneniko ankehitriny fa tsy maripototra avokoa ireny fangatahana porofo hoany izay namoaka na plaza ny anao manjery ireny zavatra tsy ara-dalàna sy maripototra sy fanalambaraka ireny a ary araka ny fifanarahana eo amin'ny mpiasa sy ny lehibe mpitantana tetery amin'ny commune urbaine Antananarivo dia isy ny fanadiadiana hifotona ahitana famaliana pototra izay fanasoketana sy fanaratsiana ary fanalambaraka ny lehibe mpampotany faharoa izay ny tenako izany ko dia miandro ny fanadiadiana io isika ary ny fepetrapetraka nefa dia zao hoe ny asam-bahoaka ny tanterahana antsonareo mpiasa mba anatanteraka ny asa izay anakaraman'ny fanjakana sy ny vahoaka ary commune urbaine Antananarivo azy ireo amme fahafahapon'ny vahoaka izay manao asa eny anivon'ny popotany faharoa hita ny fipetra zy io raisina rehefa hita ny nanao antsinety sy ny fahadisoana izay hita fototra nambara ampahabe maso hoe raha ntsika mahita eo izay valin'ny fanadiadiana dia io lazaina ihany isika vahoaka ny amin'izay valiny ny famotorana izay ataon'ny tompony andraikitra mahefa eto anivon'ny commune urbaine Antananarivo. Fa nampiantso an'ireo talikabinetra rehetra eo anivon'ny ministera manatin'ny governemanta ny talikabinetra vaovao avy amin'ny fiadidiana ny repoblika andriamatoa Eric Randrasana andro vitsimonjy eo amin'ny dimy andro teo eo taorina ny nanendrena azo talikabinetra ny filoham-pirenena. Ny antony dia ny talikabinetra isanisany no akaikin'ireo ministra ary aminaovana ny manatanteraka ny fahefana zany amin'ny fitondram-panjakana ka ny toromarika eo amin'ny resaka ara-politika izay ataon'ny filoham-pirenena ny fanatanterahana andreo toromarika ihany koa amin'ny fiatrehana ny fifidianana anisan'ny resaka tao anatin'izay. Namaly ny fanontaniany ny mpanao gazety ny talekabinetra ny fiadidiana ny repoblika andriamatoa Eric Jean Joel Randrasana manazava toy izao. Zay ny antanjon'le fivoriny zay dia tsotra fotsiny hoe voalohany indrindra aloha ndraindray tsy mahazava tsara hoe finamony asan'ny talian'ny kabinetra zany dia mazava tsara hoe ny talian'ny kabinetra dia io zany a ny tena mpiara-miasa akaiky indrindra amin'izay tompony andraiky mpanjakana amin'ny toerana misy azy na ministra izy na prime ministra na filohan'ny repoblika ary ny talian'ny kabinetra zany a maro miasa ny fandrindrindrindra ny talian'ny kabinetra tena miandraikitra sy mandrindra ny lafin'ny politika amin'izay ataony zay olona mampiaza azy amin'ny mahatarehan'ny kabinetra azy. Ny tanjona atao anatin'ny fivoriana moa zany a dia fanatsarana foana ny fiaraha-miasa, ny fandrindrana, ny fiaraha-miasan'ny ministera rehetrarehetra. Tsy nilaza mihitsy tsy miara-miasa ireo fa isataona zany na isan'andro zany tsy maintsy mitady foana hoe ahoana ny fanatsarana azy. Misy fanontaniana mety ho avy avy hatrany dia ny any ataoko tonga aloha e hoe amintsika miteny zao mety anontanina tsy satria nahoanany zao vao misy an'izany etsetratsetra dia zao zany hoe nitoetsaina mipetraka eo amin'ny fitondranam-panatanteraka amin'izao fotoana izao dia hoe ao anatin'ny tena fotoana fiasana tanteraka ny governemanta sy ny comité sy ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Inona nodikan'izany hoe fiasana tanteraka? Raha antsika malala ny efa mahasarotra ny asa mpampandrosoana izay ilofona ary izay foana hitaritan'ny filohan'ny repoblika. Maika moa tsika amin'izao fa tsy sitrapona izany izy zany fa izay ny atrehana amin'izao misy ny rivodoza reo indray ny manjoa antsika. Nodikan'izany amin'izao fotoana izao ny eo amin'ny governemanta sy ny mpiara-miasa rehetra rehetra zany a dia tena mifatoka tanteraka ary izay mitariketra hoe ataovy ny asa arak'izay politika ny fitondrana amin'ny akapobeny a zay tokony atao maiky.
nanontaniana amin'ny hoe firy ny mpiambana amin'ny kabineta ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao dia eo amin'ny 50 eo eo izy raha ao daholo zany ireo mpanolotsaina raha teknika ny mpanolotsaina manokana ireo mpanolotsaina tsy maharitra sy ireo mpamitahiraka sy ny hafa ihany koa fa tsy mahatratra hatramina 70 akory hoy ny fanazavany inona no tena andraikitra zany na ny iraka ampanaovana iandraketany zany hoe tale kabineta ny fiadidiana ny repoblika izany fanazavany dikany hoe maiky tsy manina falazaiko ny zavatra tsy tianao apetraka amin'ny vatana hoe satria ve ho avy ny fifidiana tsyrety zay ny tiako lazaina raha ny tena marina aminy hoe manao ny asany araka ny tokony hanaovana azy na misy fifidianana tsisy fifidianana ny fitondram-panjaka ny fifidianana zany a alao ataontsika hoe raharahan'zay latsaka fifidianana zany fa ny fitondram-panjakana dia misy ny fifanarahana sy ny fanekena tamin'ny vahoaka misy mihitsy keo amin'izao fotoana izao reo zahatra manaherana antsika hoe tapaka ny tetezana tapaka ny lalana etsetratsetra zay le ataoko hoe maika maika satria amin'ny faritra maro eto amintsika raha atsika malala fa sahirana ny olona tapaka ny lalana tsy ampimivary tsy mandeha ny jiro ohatra fotsiny zany zy hoe maika le izy a iny moa zany no hitantsika hoe ihany refafeofo ohatra fa hoe tao tamatavy a sivifolo isanjato ny potika ny jirama amitsika miteny zao efa sisa tsy hozato isanjato zay le ataoko hoe ny eto amintsika zany a mandeha ny onoono zao ono ianina ono etsetratsetra dia tsika nefa miresaka foana ny atao hoe tany tandalàna dia ho antsika zany ny fijery azy dia rehefa metimety amintsika dia mihevitra tsika hoe ara ny lalàna ny dia zao raha sehatra hafa ndray ka tsy metimety amintsika dia nazao ara ny lazai ny lalàna dia enene efa tiako efa tokony zao nanontaniana ny tali kabineta ny fiadidiana ny repoblika mantsy hoe ny momba ireo mpanolotsaina ny filoham-pirenena mety animba azy na mety voasaringotra amin'ny resaka kolikoly inona no mety ho fepetra ho raisina ny tali kabineta andriamatoa Erika Randrasana zao aizany tiako atongavana le hoe manaratsy endrika ny tsoroa ny ahy dia tsotra fotsiny ihany filaza manohy fotsiny ahko a ny zavatra ventesy ny filoham-pirenena ombenyombena hoe ny fitondrana tsy miaro n'izay manao ratsy ary sanatri n'izany zay mandika ny lalàna zao kosa nefany ny mandika ny lalàna ary zay ny voalazan'ny lalàna dia zay ny melohana dia ho anatrehan'ny fitsarana ka rehefa mandeha zany hoe ah misy olony olon-dratsy etsetratsetra andraso oloha e raha tany tandalàna tsika dia raha misy ny mihevitra fa tia misy an'izao na misy an'izao dia anjarany zany ny manao zay atonga an'izay any amin'ny fitsarana ary rehefa mipetraka mazava kosa hoe zao ny didin'ny fitsarana zay zany a dia miara-manaiky amin'izay tsika hoe meloka io olona io matetika manko zany a indrindrindrindra amin'ley hoe fahalalahan'ny fiteneny moa nylazay ny filoham-pirenena matetika ohatrany hoe mba apiako kely n'la fomba fijeriko ihany ko le hoe fahalalahan'ny teny etsetratsetra tsika ny miara-malala fa hoe betsaka ary no miteny hoe ohatrany tao malalaka loatra satria nahoany averiko ihany raha vao miteny ianao faherakoto na rahabe olon-dratsy na mpangalatra na izy naroa dia tandremo tandremo satria zany zavatra zany a zay ny zava-misy raha tany tandalàna izay vaovao zay ihany koa ry tomboky lahy sy tomboky vavy no mamarina ny fampalalam-baovao teto amin'ny radio antsiva tamin'n'ity maraina ity ampatsiavina aminao ireo vaovao ny songadina tamin'izany nanao karazana ampamoaka mitantara ny fomba ny voan'ny fonjany tsiafa io sinarfa teratany frantsay voalaza fa nandositra ny fonja fa tambazotra mpanondrana vehivavy malagasy amidy any Chine no saron'ny polisy pirenena 4 tapitrisa ariary no fantatra fahivarotana azy ireo hanambady lehilahy antitra sinoa mpanjifa 2000 tamin'ireo roa alina nanaovany jirama fanadiadiana kosa no voamarina fa nangalatra jiro ivoaka amin'n'ity herinandro ity ny vatsim-pianaran'ireo mpianatra eny ankatso araka ny tapaka nandritra ny fionana teo amin'ny tompona andraikitry ny oniversité sy ny filohan'ny fikambana ny mpianatra saotranao ary tomboky lahy sy tomboky vavy naharitra ny henony vaovao hatra amin'ny farany esaonay koa ny teknisiana Patrik Rakotonirina ny kirakira ny lafiny ara-teknika Njaka Andriana Vonsoa aingo Malala Natalia no anolotra ny vaovao tamin'nyity maraina ity amin'ny valora kosa ny fotoana ny feon-gazety hanasanantsika tsirairay hatrany